Léonard Fimaoa, en Jérémy Sutton, si tu en fais un sixième, ni si nous en avons un, il y en a une classe en masse et tout en sixième, on en a fait un adulte, une classe à Balman, non, c'est ce que pas nous en a y a cette sélection. Ah, tonge tokoa andriamatoa Leonardo Simao izay iraka avy amin'ny mpanelanelana iraisam-pirenena. Aminay atao hoe ao anatin'ny tolona merenana hatrany amin'ny ara-dalàna sy ny fiainam-bahoaka ny fiainan'ny Malagasy ho amin'ny tena izy a, dia mahita fa efa zava-dehibe ny fanapaha-kevitra nataon'ny filoham-pirenena rehetra ao amin'ny sadaiky tany Santaona ary no amafisiny ny CPS izay nivory tany Addis Abeba zany. Ka aminay a ny fampidiniana angamba aloha tsy ho fampidiniana intsony fa ny fakan-kevitra ho fampiarana zay fanapaha-kevitra zay a izay no irinny ankolafy rehetra, ary dia matoky zahay fa tsy anao toy izay teo aloha intsony andriamatoa Leonardo Simao fa mba hitondra fomba vaovao eo amin'ny fomba fanatanterahana ny famahana ity krizy ity a, ka hitondra drafitra matipaika voalohany aloha ny amin'izay hiafahana manao sonia ny sorodalana na sipantsiana zay iritsika fa ho tafavoaka amin'ny fivoriana ny alohan-daha rapitso sy izay fivoriana ataon'ireo filoham-pirenena rehetra ao anatin'ny sadaiky ireo. Ary faharoa dia ny fampiarana n'ilay fanapaha-kevitra efa tapaka dia ny hoe famerenana tsy misy fehipetra ireo anivelany ny filoham-pirenena anankiroa zany, dia andriamatoa filoha Diderantsiraka sy ny filoha Marc Ravalomanana, ary ny ampiarana n'ilay feuille de route izay amahanan'izao krizy izao indrindra indrindra, dia ny hoe ametrahana fitondrana iaraha-mitantana akao anatin'izany a dia misy ny famoahana an'izao krizy izao amin'ny alalan'ny famoahana lalam-panorenana sy ny rafitra mba hahatonga antsika ho any amin'ny fifidianana, ary ny fampiarana ihany koa n'ilay governemanta iraisana sy ny fomba ametrahana izany. Ka zay zany no tokony ho fakan-kevitra everinay fa tokony ho ampiarina fa tsy any amin'ny fotoana ny fampidiniana intsony tsika izao, satria ny fampidiniana efa vita hatramin'izay ary efa samy fantatra ny hevitry ny rehetrarehetra tao anatin'izay. Raha ny marina tsy voalohany ny hetsiky ny tiko Madagasikara eo amin'ny periferia n'Analamanga sy ireo vahoaka rehetra manohan'izao tolony izao fa efa nandeha tany Alasora, nandeha tany Avaradrano, nandeha tany Andrefanyarivo, nandeha tany Atsimondrano, ka anisan'ny faradoboka io atao amin'ny Makro amin'ny Sabotsy izay hetsika lehibe anasana ny vahoaka rehetra amin'ny periferia, zany hoe ivelana Antananarivo renivohitra, izay anasana ny ankolafy telo, anasana ny hery rehetra manoana izao tolony izao, dia ny eo amin'ny rodiben'ny Madagasikara, ary indrindra indrindra ny tiko Madagasikara, ny mpikambana rehetra, ny distima, ny komitima, ary ny hatrany amin'ny fokotima izay any amin'ny fokotany rehetra any. Ka amin'io izany no anomezana toromarika makasika ny tolona sy ny famaranana izao tolony izao hoan'ny tima any amin'ny periferia, ary ihany koa anomezana ny toromarika ho fitenana ny filoha Marc Ravalomanana izay antenaina fefa tsy ho ela intsony kefa miomana ao amin'izany ny antoko tiko Madagasikara. Ary eo koa no anomezana ireo paikan-damina rehetra sy ny rindran-damina ho amin'izay fandaminana ny raharahan'ny toko ho famelomanaina indray ny antoko tiko Madagasikara, hiatrika fifidianana sy hiatrika ny fampanosoana ny Madagasikara. Koa eto dia manainga ny mpikambana rehetra any ao anatiny ny tiko Madagasikara, na ato anivon'ny renivohitra na ny ivelan'ny renivohitra, mba ho samotonga eo amin'ny Makro manomboka amin'ny raika ambin'ny folo, ary dia eo isika no ifamotoana indray a ifanome hery a ahafahana miatrika ny famaranana izao tolona izao.